Afa-pahasahiranana ny vahoaka eto Toliara noho ny fitomboan'ny sapan-draharaha ao amin'ny FISA na ny fianakaviana sambatra. Raha fandrindrana fiainam-pianakaviana no nahafantarany maro azy teo aloha. Noho izany fitomboan'ny sapan-draharaha izany dia nisy ny varavarana misokatra no karakarain'ireo tanora mpanentana ara-pahasalamana ao amin'ny FISA izay fiaraha-miasa amin'ny NFPI. Misy hetsika mivanta zay ataon'ny FISA ato portoveta zay karakarany finiaby. Misy portoveta zany manomboka amin'izao torakandro zao dia gratuit daholo ny zavatra atao ato dia indrindra ny fanabeazana azy na ilay FISA gratuit dia efa saorana sady namaly antso nanotrana zao hetsika zao fa anisan'ny mahafinaritra satria zay nantsona dia mitombo. Ty hetsiky ty le portoveta androany no natao fa le hetsiky iarahana amin'ny NFP efa volana lasa zay nanovana activité maromaro toy ny visite domicile sy conseiller à l'école. Zay natao tany amin'ny sekoly sy tany amin'ny quartier zay misy antsika. Fahaizantsika ny FISA dia resaka natokana ho an'ny vehivavy kanefa amin'izao fotoana zao mitsimbitsano amin'ny vehivavy fotsiny le FISA fa natokana ho an'ny olona rehetra. Natokana olona zany hoe ny fivolana amin'izay zany fa misy labo ato zany hoe mitsabo ny rehetrarehetra zay misy amintsika any. Efa misy éco, efa misy EC, efa misy pharmacie koa ato antsika zay mila fanafody ka tsy mahita amin'ny pharmacie mandalova aty fa mety ho hitanao ato efa fanafody ilanao. Dia manaraka an'izay ho antsika tanora izay tia fantatry zay resaka fananana zay afaka mandalo aty amin'ny FISA fa misy fanabeazana ho an'ny mikasika ny fananana aty amin'ny FISA. Dia farany ho antsika vehivavy mitondra vohoka efa misy FISA foana aty. Indrindrandrindra ny fitiliana ny arety azy amin'ny firaisana fotsiny ho an'ny rehefa ny VIH/SIDA zay tsindrivo manokana fa gratuit ny fitiliana VIH/SIDA maimay foana aty amin'ny FISA. Tanatin'ity hetsika ity dia nisy ny fampisehoana tantaran-tsehatra na ampahafantarana ny voka-dratsy ny voka-loha loatra, ny fangalan-jaza, ny aretina IST sy ny VIH/SIDA ka nandraisan'ireo mpijery anjara tamin'ny alalan'ny famalina ireo fanontaniana. Voalohany indrindra nandehanako toy io nahita mpanentana baka amin'ny FISA ao izay nanentana mba mi-quartier aminay rozy miparitaparitaka isak quartier kosan rozy le nandeha mba mi-quartier nay ambany amizay zay quartier Antaninarena mba mi-quartier nay amizay rozy manentana hoe misy fananova FISA fandrindra fianakaviana gratuit zao amin'ny FISA ao mazany rozy le namendrozy taratasy kelikely tikety zay aho le lany gratuit amizay lafa niavy kosan rozy hoe lafa avy ty fotoatena vo mandehany le lafa niavy ty fotoako nandeha tamin'ny FISA any amizay aho le irambesy dokotera reo soa aho le nanontaniandrozy hoe ino ty mety aminao le linanjandrozy aho le nitsapahandrozy ty station lafa vita amizay le nitinga aho satria zao so mbo te hianatsy le azy raiky 3 taono asa ty tiako le 3 taon amizay ro napetaky-ndrozy amiko moa le nivitako soamantsara moa 3 taon le mahita FISA raha ataondrozy to ny mbola toy zay mahatonga ay mijoro vavolombelo amindrozy hoe to satria nikitako ty tombotsora iny zao segy firy am zao angalaky BPC na metaky raha iny io le niazo so BPC kono le fa nahazo baka so avao koa zao henanykio tafita ty tanjona koa tsy nibotsy be vokaloha loatsy zao henanykio laha fanapotako koa raha iny mbo afaka mampipetaka avao ndraiky koa tsy natokana ho an'ny tanora sy ny vehivavy intsony ny FISA izay fikambanana miay ny fahasalaman'ny mpianakavy fa natao ho an'ny rehetra izay manara-maso sy manome torohevitra ihany koa. Eka, fahaizan'ny FISA zany zava-misy atao amin'ny FISA dia ny mba-toerana mahakasika ny fandrindrana ny fiterahana. Ao anatin'izay fanentanana ny tanora, fanentanana ny vahoaka mba handrindra fiterahana. Izany ny zavatra misy amin'ny ankapobeny ato amin'ny FISA. Koa ataovy kolontsaina ny fahasalaman'ny fianakavianao. Taona ny sedra ny taona 2024 ary taona ny asa ny 2024 ho an'ny Miranga na vovona ny firaisamon'ny pirenena misehatra ho amin'ny fifampitondrana tsara tantana ato amin'ny faritra Atsimo-drifana.
fikambanana 2 ahitana mpikambana mahery ny 2 no mivondrona ao anatiny Miranga. Tanjona ny ametraka fampitondrana tsara tantana hisiany fampandrosoana maharitra. 9 volana ny jorona ny Miranga ka nampahafantarina ireo mpanao gazety ny antom-pisiany ny dingana efa vita sy ny vina ho tratrarina. Firenenanay dia manapetraka ny lanja sy ny hasiny société civile ho ambony eo amin'izany sehatra fampandrosoana maharitra zay. Dia manaraka an'izay koa dia hoe manapetraka ihany koa fifandraisana mirindra ao amin'ny sehatra isan'ny tokony na eo amin'ny lafiny ara-panjakana zany na amin'ny lafiny tsy miankina, indrindra ihany koa ny vahoaka mba hisian'izay fampitondrana tsara tantana zay mba hankaletsana amin'ny fampandrosoana maharitra. Dia ny fahatelo moa maha société civile anay dia adidinay manabe ny mandray anjara angamba tena marina, mandray anjara amin'ny fanabeazana sy ny fampafantarana ny ambaindaina mahakasika an'izay fifampitondràna tsara tantana zay eo amin'ny mpiarabelona, eo amin'ny fiarahamonina, ihany koa eo amin'ny sehatra rehetrarehetra zay tokony isian'izany fifampitondràna tsara tantana zay. Mampatsiahy moa no asanay maha société civile anay zay ka izay mahatonga anay misehatra amin'ny lafiny zay rehetrarehetra zay mba hanjakany ny fampandrosoana maharitra tena izy atao anaty ny faritra ny Tsimondrefana zany. Rantsana ao anatiny vovonany fiarahamonim-pirenena Atsimondrefana ny Miranga izay miara-miasa amin'ny Rohy sy ny Bianco ary ireo praimbo nantoka maro. Fandidina taolana tapaka maimaim-pony izay nataon'ireo dokotera australiana avy amin'ny ADFA manampahaizana manokana momba ny taolana etsy amin'ny hôpitaly clinique Saint-Luc mandritra ny 3 andro tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miasa ny hôpitaly CHU Tanambao, hôpitaly Mitsinjo Betanimena ary ny orinasa Toliara Saints. Zava-dehibe zany dia ny fahafahana sy ny antsoina hoe chance mba nafahana nampitombo expérience, fananana expérience dia mizara an'izay amin'ny teratany. Ny opération zay nataon'ireo teo zany dia sahala amin'ny défi satria misy zavatra marobe atao hoe somary sarotsarotra ihany. En plus zay eo koa ilay fahatarana amin'ny resaka situation zay iainana eto zany, surtout amin'ny resaka équipement sy matériel zany somary sarotsarotra ihany. Amin'izay hitantsika moa ny atao hoe situation tsika eto toerana indraindray zany sarotsarotra kanefa tena nao faran'izay hafany zany na ny atao hoe dokotera eto toerana sy ny ekipan'zareo zany na dia sarotra ilay izy dia lasa atao hoe tsotsotra ihany nanaovana azy. Fiarahanay miasa aminy dia misy aretina maromaro izay tany opération karazany roa zany. Saky ny eo amin'ny manodidina isaky 3 volana eo izy no miverimberina aty aminay ety ka ny fandeha zany dia zay miara-miasa tokoa zahay amin'io. Mikasika ny frais zany hoe tokony hoetriny dia mbola omeny zareo vola koa zany misy frais ho ameny zareo koa zany amin'ny hoe ny clinique zay frais tokony anaovana opération zany dia miverina amin'ny clinique ihany araka lefa izy ihany mahafantany hoe zao ny tokony ity, zao ny tokony ity zany. Raisina antanana avokoa ny mombamomba ny marary avy nodidina izay tazomina vonjimaika eny amin'ny hôpitaly CHU Tanambao sy eny amin'ny hôpitaly Mitsinjo Betanimena. Eo amin'izay fiaraha-miasa zay dia misy ny antsoina hoe tripartite ngamba. Eo ny ADFA moa zany le docteur australien, eo ny Toliara Saints dia eo ny Rakotomavo. Fa ny tena zava-dehibe dia ny fandraisana tanan'ny Toliara Saints ny resaka dépense rehetrarehetra dia Toliara Saints mantoka hitantsika reny tomobile mitatitra an'ireo vazaha reo eto ireo, ny fitaovana, ny hôtelin'ireo sy ny frais d'avion-reo bakany dia Toliara Saints miantoka amin'izany rehetrarehetra zany. Miampy an'ilay opération zay tsy andoavam-bola satria opération anankiray zao mety any amin'ny 3 hetsy farafambaniny dia alohan'ny Toliara Saints mandoa azy miaraka fandraisana anjara kliken'ilay dokotera. Mikasika ny suivi dia efa misy dokotera eto toerana zany napetraka hanao ny fanaraha-maso amin'ireo dia marihina moa fa ny fitsaboana dia maimaim-pony tsisy vola aloha ny ariary azy. Nisy arak'izany ny fijoroana vavolombelona nataony reto mpahazo tombotsoa. Niavianareo vazaha australianareo
dia isan'ny tombotsoa bevata ho anay satria 2 herinandro zahay mitao amin'ny hôpitaly be dia fa natao opération mahakasika ny tagnany tapaky ny circulaire teto tena tapaky tanteraka hatramin'ny taolany hatramin'ny hozatsy ty zany tapaky ny ala nofotrikelikely ato avao sy alytanjaka azy dia tonga dia niraisiny an-tanany roa mahakasika ny ozanaka io satria tsy misy volana aloha na radio natao opération natao ino fa nazay rehetra mahakasikasika azy iny telo natao opération henany io zao tsy nisy dalanay na ariary na aloha tamin'io fa dery zareo mihitsy zany mikarakara hoe antananay toy zahay mikarakara azy tsy misy vola alohanareo ny frais d'hôpital tsy misy alohanareo ndra raiky fa any amin'ny clinique nareo no mamanta dia intelo natao opération zao henany io zay vao nakatoko ndreo vazahareo amizay le tagnany keto dia manentana ho atsika Toliara satria tombotsoatsika ho Toliara eto mponeto Toliara eto no fisian-draha manahaka an'io satria tsy misy raha zao clinique zao ro hilira tsy maintsy ho antapitrisany ny raha tsy maintsy ho karakarana hoe zaho mila vola tapitrisa zao zay vao havita an'izay fa zao na dala raiky tsy nisy nalohanay fa reo ny antoka azy ary tsy anako raiky avao fa misolotena koa aho eto fa nanomboka tamin'ny alatsinainy volagny zay fa ampolony zahay nandesindreo direct atoy amin'ny clinique atoy tsy nisy dalana alohanay tsy misy frais taxi alohanay koa nda niala baka amin'ny nisy anay baka agny fa tombiny Toliara SNC avao koa nandahinay eto lafa ny haninay avao ro milanay ka zay mahavy hoe solotena ny maro koa anaty fisahora manoka ary bevata ho an'ny Toliara SNC izay antony nahatonga an'izao fikarakarana maimaim-poana atao ho an'ny vahoaka madiniky manahaka an'izao reninay io misy accident zany nahazo azy nandeha izy taria skama dia avy any amizay izy zany ny dodoin'ireo varamba io tanany io tapaky io tsara vintany izy tonga le vaza australien le docteur zany io Toliara SNC io zany no nanafatra androzy ireo vaza australien reo zany miantoky zay lany zany mamaim-poana zany ny fitsaboa zay atao ty amin'ny clinique manentany vahoakan'ny Toliara zany ny tenanay zay zany ramatoa bio fa médecin australien zay hafariny Toliara SNC io mba tsy salasala tsika zany mba hamonjy an'ireo satria zahay zao zao dia ny mahazo fitsaboana mamaim-poana ka ho toy zay koa anao ho toy zay koa zahay ho zay moa ny vahoakan'ny Toliara tsy hijanona eto ity etsika ara-tsosialy ity fa itoy ho fanampiana ny mponina sahirana eto Toliara. Fitsidiana sy fiofanana amin'ny ady atao amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy mandritra ny 3 andro tetsy amin'ny efitrano malalaky ny Don Bosco nataon'ireo solotena avy amin'ny fanilo Madagasikara Antananarivo eto amin'ny diosesy ny Toliara sy ireo tovovavy ao anatin'ny fanilo ny Atsimo-andrefana. Tanjona amin'izao etsika izao ny ananan'ny tovovavy fahendrena sy fiarovatena hoentiny miady sy mampahafantatra fa manana zo feno sy ara-dalàna ny vehivavy malagasy tsirairay. Ny zavatra iandrasanay amin'ireo tovovavy fanilo izay nandray ny fiofanana ady amin'ny herisetra dia ho tiana hita taratra fa tena tovovavy vonona hiaro tena izy ary hosaha eo amin'ny herisetra rehetra hiatrika ny herisetra izay mianjady aminy ary sahanohitra izany. Ho atsika fanilo Madagasikara manerana ny nosy manentana atsika zany ho hijory ho fanilo anazava amin'izay rehetra misy atsika hitondra hafanana amin'izay rehetra misy atsika ary andao hiara entana isika hifampitantana ka hiaraka hitady sy hikaroka ny vahaolana hanatsarana ny fikambanana amin'ny tsara hatrany. Vita ny fiofanana fa hanohy an'izay fiadiana zay zahay ampahafantatra ny rehetra haneho fa hoe manana ny zo zay ananany vehivavy. Ny afatra apetraka ho an'ny mpikambana dia ny fijoroana hatrany amin'ny fahasahina sy ny fandraisana andraikitra satria ny ato dia fitezana olona vonona sy vanona ary olona mahatsapa-tena sy manira-tena satria manana didy amin'ny tenany aloha amin'Andriamanitra sy amin'ny manodidina azy. Marina moa fa hoezahana aparitaka amin'ireo faritra misy ity eto Madagasikara ity etsika fitsidiana sy fampiofanana ity.
ho fampiroboroboana ny fiainan'ny vehivavy sembana eto Madagasikara dia nahazo fiofanana amin'ny alalan'ny fandrahoana sakafo ny association de femmes handicapées de Madagascar eto Toliara niarana tamin'ny Andriamatoa Asina mpampiofana avy amin'ny Centre national de formation professionnelle de personnes en situation de handicap Ampandrianomby Antananarivo. Tanjona ny anana ny vehivavy sembana traikefa ho matianina amin'ny alalan'ny fandrahoana sakafo ahafahan'izy ireto mivohitra sy mampiasa ny fahaizany fampandrosoana ny fiainam-pikambanany. Dia ity moa zany dia fiaramiasa amin'ny AFAM hitondra traikefa zany ho fanampiana zareo eo amin'ny sehatry ny fiarina indrindraindrindra satria mbola betsaka ny olona manamaivana ny olona manana fahasembanana milaza fa hoe visatra amin'ny fiarahamonina ka mba hialana amin'izay sy hiadina amin'izay dia omena fahalalana zareo eo amin'ny fanaovana lakozia fikarakarana sakafo mba fahandrareo miady amin'ny fiainana sy miary hoentina miatrika amin'ny fiainana indrindra fa amin'izao fotoana izao amin'izao fiainana fa mialafo izao. Izahay sembana mikambana amin'ny AFAM eto Toliara dia manome fakasitrahana ny mese hasina izay nanome asa tananay momba ny lakozia zany safe betsaka izahay sembana eto Toliara tsy manana antonasa ny kabatsahanay fa dia mba nanome fanentanana anay izy dia misaotra azy izahay satria zay tsy mba manana asa zany mba tokony mba io koa ny velomam-pona eto mba hivarotsy safe mahay ny asa tanana menanay io dia miangavy koa izahay mba hanentana anay koa zay manana asa hafa koa mba hanome anay fanentana safe vonona lalandava izahay handray zay manome asa fanentanana anay eto Toliara. Marina moa fa haritra 3 andro ity fiofanana niarana tamin'ny association de femmes handicapées de Madagascar eto Toliara ity. Famelomana indray ny horonan-tsary malagasy izay efa natorotoro taorian'ny taona 1970 sy fametrahana azy araka-litao mba ho afaka hifaninana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no tanjon'ny RFC na rencontre du film court. I Toliara no namaranana ny andiany faharoa ambin'ny folo rehefa avy nitety faritra maro ka horonan-tsary malagasy latsakin'ny 30 minitra enina amin'ireo 80 voaray no nisafidianany mpijery. Nandritra ny lanonam-pamaranana no nanonana ny vokatra sy nanolorana ny loka ka ny horonan-tsary no totosain'ny Gilles de Razafitsiadinoina mitondra ny lohateny hoe Jeu d'enfant no nahazo ny loka Zébut d'or. Dia nitanjonay zany mamelona indray an'le fitiavan'ny public indrindrandrindra satria tsika manao film ho an'ny public. Le public koa zany mila mba tezaina hoe hijery film hoe mba exigeant zany le public fa tsy hoe zay film asaina jereny eo dia hoanina daholo fa mba hoe zay koa mba mila film mba de qualité sy ny karazany dia zay anisan'ny tanjon'ny RFC ary zay ny tena mampatonga anay manao an'le vote du public mampatonga anay Toliara izy natao satria hitanay zany mihetsiketsika le acteur culturel eto a Toliara sy ny actrice culturelle eto zany mba mihetsiketsika sady mifaninitsinitsy amin'le fomba fijery fa teten'ny Madagasikara zay na dia hoe nandritra ny RFC efa nanomboka mois d'avril tihetsika ity nataonay be da be ny zavatra natao eraky ny province fa le clôture officielle zany natao aty a Toliara tamin'ity. Dia soraka eto koa ny fonds commun multibailleur satria zareo tena nanampy be ara-bola avy amin'ny Union Européenne ny tihetsika ity zany sy ireo mpiara-miasa maro zany ny Air France, ny Vimany, ambassade maro isan-karazany, ny Institut Français dia indrindrandrindra koa isorana amin'ny public. Ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faha 20 aprily 2024 no hisokatra ny fifaninanana rencontre du film court andiany fahatelo ambin'ny folo. Faly tena faly zay satria mitebiteby avilavitsy tonga aty Toliara raha banandresy zany dia tena faly. Nanafana ny fotoana tetsy amin'ny vakokaritrano ny Tioslam, Saroy ary Teo Rakotovao. Fananao ezaka moa izahay nanomboka tamin'ny Ligue 2 tapitsy Ligue 2 izay nahazahoan'ny FC Ravel ny championnat. Eto koa moa zao militsy koa ny Ligue 1 efa mamaraparana anazy zany izahay mpitantana amin'izao fotoana izao satria efa ataoko angamba fa tsara dia tsara zay compétition zay natao teo. Dia ekipa folo zay nanjay anjara reny zany
dia ekipa efatsy zao no sisa ekipa efatsy ireo dia ibesa koa e Mapasy 3FB ny Toliara ary 3FB ny Betio ireo ekipa efatsy ireo zany no hanao polémique ka rehefa avy eo moa zany dia hifarana amin'izay izay solo tena any faritra Atsimo andrefana dia manainga antsika rehetra izay mpitia baolina kitra eto amin'ny faritra Atsimo andrefana na eto Toliara voalohany mba ho tonga hanatsika an'io lalao manomboka amin'ny alahady le 11 juin zao satria ny programme moa zany manomboka amin'ny 11 dia kamisy le 15 ary lahady le 18 tampitsy zay ny fifanitsanana amireo anakefatsy zay hifaninanareo dia ny manao finaly amizay dia amin'ny 2 juillet alahady 2 juillet eo amin'ny kianja metrakira izay tsika no mahafantatsa hoe ianina ny solo ny solo atsika aty amin'ny faritra Atsimo andrefana ho any fianaran-tsoa ka noho zany dia manentana amitsika fa tsy hoe mangingina ny baolina kitra fa alamina arakaraky zay programme alefana fédération de Malgasy aty amitsika satria any manao programme dia tsika ty manatanteraka taoko angamba fa ifaraparany zao programme atsika zao dia ho hita eo hoe ianina ny solon-tena antsika